Tafiditra indrindra ao anatin'izay fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana izay hatrany dia misy androany atrikasa mikasika ny fanodinana ireo fitaovana efa niasa na recyclage sy ny fampiasana ireo akora samihafa mba ahafahana mampihena ny fako. Teny Soanirana Kadimbahoaka no nanatanterahina izany. Tavoahangy plastika avadika seza azo tsy ampiasaina intsony anamboarana fanaka, ravina atao lovia. Santionany ihany ireo amin'ireo zavatra hita nandritry ny atrikasa ny tanterahana androany tety Kadimbahoaka Soanirana amin'ny toerana antsoina hoe Café Tula, etika izay mifanandrify indrindra amin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana. Le atelier karakaran androany zany voalohany indrindra mpianatra an'le olona hoe natao hoe recyclage, hoe zavatra afaka atao amin'le tavoahangy sy zavatra hitantsika any an-trano dia hoe arina afaka ahodina anaovana hoe seza ohatra, latabatra sy ohatran'izany. Et le tanjona faharoa hoe reny zavatra reny zany hoe anatsaraina le toerana antsoina hoe Café Tula any Irana. Le concept an'le Café Tula zany café restaurant le izy écologique, social, culturel ary artistique. Dia hita amin'ny toerana io misy trano anakoa fefy anakoa zany no avadika hoe bureau ahafahan'le association sy mbola tsy manana hoe toerana afaka fanamboara mba ohatran'izay koa ho an'le jeune entreprise dia tsy manana toerana anaovana bureau koa afaka manao bureau atrany. Tsy hijanona androany ihany ny atrikasa fa mbola isy ny andiany manaraka, ka isy ohatra ny fampiofanana mikasika ny fanamboarana arina maitso na ny charbon vert azo avy amin'ny fanodinana fako. Anisan'ireo tanora nandray anjara tamin'ity etika androany ity na avy eo amin'ny fikambanana fanamby izay misehatra amin'ny resaka fiarovana ny tontolo iainana ary mitantana faritra arovana 5. Atelier ahafahanay mampianatra an'ilay olona ifotany zavatra hafa koa zany hoe alternative ankoatran'ny zavatra efa iainana ohatran'ny fampiasana an'ireto ravina akondro ireto izao afaka atao vilia izy ohatra mampiasa zavatra plastika zany dia aleo mampiasa zavatra ohatra tapetry au bout de 3 mois dia efa dégradé izy 4 mois le zavatra plastika dia anisan'ny tonga anay ty andry anjara amin'ny atelier androany zavatra izay. Fa ankoatran'izay koa nefa miaraka amin'ny activité lehibe eny amin'ny fampiarovana ireo dia zavatra ho anay ny mandeha anjara amin'ny atelier satria ahafahanay mampita amin'ilay fahalalana amin'ilay activité zany hoe mampianatra anazy hoe ohatr'izao manamboatra savon bio, ohatr'izao manamboatra atianao voninkazo amin'ny lalana savon zava-dehibe ny fisian'ny tetikasa izay mampiasa fitaovana azo asolon'ny plastika ary mikendry ny fiarovana ny tontolo iainana. Tapitra ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrana risorany isika tena tokantrano tany natranjery izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko lahy, veloma tompoko vavy.